Ajantsika hatreo ny resaka mahakasika ny politika fa ny lafim-baovao hafa tanteraka kosa no anoizantsika ny fampanalam-baovao. Ankalazaina ny 2024 sy ny 2025 ny volana oktobra ho avy izao ny taona voalohany ho amin'ny asa fanasoavana malagasy, ka isy araka izany fanampiana maimaim-poana ny mponina eto amintsika ka ny sehatry ny fahasalamana no omen-danja. Ho tanterahana amin'ny fomba ofisialy mandritra ny roa andro dia ny 2024 sy ny 2025 ny volana oktobra izao ny fankalasana ny taona fanasoavana izay andraisana ireo mpilatsaka tsitrapo-andraikitra eto Madagasikara. Isy arak'izany ny fandidiana maimaim-poana izay ho santarina ny Toamasina, ka hanampy amin'izany ireo mpitsabo mpilatsaka tsitrapo maneran-tany izay tonga eto amintsika tamin'ny alalan'ny sambo Merci Ships. Famatotra ny fihavanana malagasy satria izay fihavanana izay ny tena fototra karariny sitsiny tokoa, ary isaorana ny fitoeram-panjakana ny nanekeny ny anambarana fa ity taona 2024 ity dia ho taona pireneny ny asa fanasoavana, ary indrindraindrindra manomboka amin'izao 2020 oktobra 2025 izao zany a dia apetraka ho andro pirenena zany izay 2020 oktobra izay a ankalazantsika amin'izany asa fanasoavana zany a eto Madagasikara. Ny fanometanana avokoa ireo ataontsika hoe mpiantsehatra amin'izany asa fanasoavana izany, ao ny eo fitoeram-panjakana, ao fiarahamonim-pirenena, ary ao ihany koa ireo mpiara-mibonantoka amin'ny famatsinany ireny asa fanasoavana ireny, dia andro lehibe tokoa izany ho an'ny Malagasy, fotoana lehibe ho an'ny Malagasy ireo tanterahana ny Toamasina amin'ny 2020 sy 2020 oktobra 2020 sy 2020 ireo. Araka nambara teo a dia nahavita koa isika fanadiadiana momba an'izany hoe tahataky ny ahoana ny fitrangany zany asa fanasoavana fanatanterahana ny asa fanasoavana zany a teto Madagasikara. Ao ireo ataon'ny olona tsirairay a, ao ny nataon'ireo ataontsika hoe fikambana am-piangonana sy sokajy maro samihafa, dia amin'ny fotoana io koa izany no ahafantarantsika bebe kokoa momba an'izany hoe inona ny vokatry ny fanadiadiana mahakasika an'izany asan'ny mpilatsaka tsitrapona ataontsika hoe mpanao asa fanasoavana zany teto amin'ny firenena. Efa mipetraka ihany koa amin'izao fotoana izao ny fanadiadiana mahakasika ny asa filatsana tsitrapo eto Madagasikara, ka ho ampahafantarina mandritra ireo fotoana ireo ny andraikitra sy ny fanamby miandry ireo mpilatsaka ny tsitrapo. Valo volana ny faharetan'ny asa fanasoavana izay ataon'ireo mpitsabo miisa 700 izay hanatanteraka fandidiana maimaim-poana ho an'ireo mponina marary no sady sahirana manerana ny nosy. Ny volana novambra dia isafidy ireo hodidiana ny Toamasina ny mpilatsaka tsitrapo, ny volana desambra kosa no anjarany eto andrenivohitra, ary ny volana janoary 2025 no anjarany any atsimon'ny nosy. Efa tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao ny sambo lehibe Merci Ships izay mitatitra ireo mpitsabo mpilatsaka tsitrapo maneran-tany vonona hanampin'ny malagasy amin'ny lafin'ny fahasalamana. Aharitra valo volana eo ihany dia nyreto mpitsabo ireto, ka faritra maro no tetezina ary nanampy olona manodidina ny 8000 eo eo izy ireo. Fandidiana maimaim-poana ireo karazana aretina misy amin'ny tarehy toy ny tumeur, fitsaboana ny maso sy nify ary ny ady vava no hotanterahana izy ireo. Ny faritra Toamasina no hanomboana ny asan'ireo mpitsabo mpilatsaka tsitrapo tonga eto toerana, ka isy ny fifantenana ireo marary mandritra ny volana novambra izao. Ho jerena arak'izany ireo marary izay hita fa tena mila fanampiana maika. Afaka manoratra anarana ny mombamomba ny marary ao amin'ny tranokala selection.passion.mg@mercyships.org ireo izay mikasa ny azo fanampiana amin'izany.